Tsy haiko na tsapanareo na azonareo ahono fa ankamaroany raha ratsy na raha tsy manjary amin'ny teny gasy, amin'ny vocabulaire malagasy zany, miafara amin'ny Y manoratra izy. Ohatra amezako antsika fo zegny, ohatra hoe marary, teny gasy marary, raha tsy manjary, raha ratsy marary miafara amin'ny Y, maty, Maty zegny raha ratsy, raha tsy manjary, miafara amin'ny Y. Tay, tay, tay. Te, raha ratsy, raha tsy manjary, miafara amin'ny Y. Maro be zegny e, raha ratsy na raha tsy manjary amin'ny teny gasy miafara amin'ny Y mandeha na 300 na 300, 300 mots na vocabulaire izy io agny. Kay aloha tsika jiaby samy miaraka manoratra am commentaire ambany io amizay le mbola tsy voatanisako teo io fa mbola maro mbola misy 300 joint aloha eo tsika mifampizaha eo azovy ny mafy azovy ny mahita zay lasa tsika.